Bebe, fa mirovaka zay anao. Tsy haiko an'ity ino. Sabe! Sabe! Ino va ty fohafoha olo miroro toa io ino? Miroro kay ve hesa mijinjaha? Na koa sabe mba ingaviako koa mba hiboaka tseky fa za hiresaky zay amy zokinao. Za olo soa torimaso iny zany haboagnareo ino marina tena dininareo. Azafady koa ahy. Ary ary le tsisy fahalalam-pomba va sa tianareo tia matonareo raha Ka tsy ataon'olo io? nianatsy ka, tsy nianatsy de tsy ma. Ary fandehananao antsokosoko amy chambre-nay eto lahy asiko njarahy aroa zay. Ka maninona De ampy anao avao. Afa voliako robe tianao sakamao. Robe ino? Hein? Tsisy jirobe aho. Robe Zao ny kombi miroro ve? aty fo azonareo firy mindany nareo mangala Tselatsela chambre. avao koa he. Ka le Oh. chambre hamainao zay va le le tsy hitako kay. Lera raiky avao. Tsisy Ka jijara. zokinao ty tsy afaky hiboakaboaka tao fa hoe fanjarainareo ny kia. Andeso sitrapony ty azo nafinafiko na pikaikanao bakany de andeso imberoa. Ndany ry iha, iha olo. Resaky zao tsy vana fa sy tantara resaky zao no iha avao. Iha fa tena fa miha sabotevanao mihitsy zahay. Va sa tiany kay iha io bebe. Tsy haiko tena momba io. Valiny zay bogosy mandila tsara fa ie de eo nareo zao hiroro tsay tsy kodabasa. Jajinao radio babaky to. Ahoako indry nareo Tanao mbao. tsy hiresaka eo avao. Tsisy resafa mihitsy koa zay nao ty. Atanao akory Ndany bebe. maka chambre. Ataoko mananjala ny ia ny malaza mananjala. Ndany lahy nareo mangalaky chambre. Enga bebe zay Ao koa ma bebe fa tsy tsy resaky tsy Iresaky ino avao koa zay nao ty ndao raha net zay raha ataontsika tokony raha atao. Tsy nahirako olo ty io. Ah, tsy hainao koa va ro ihany. Mia mia hao hao. Ty zay nao ke da. Ay ry Nina. Ya olo. Veloma. Bebe.